Ivavaka isika misaotra anao izay Andriamanitro fa naniraka mpanompo mandrakariva ianao, namafy ny voan'ny teninao. Misaotra satria nampafantarinao anay fa asanao Andriamanitra ny miantso, andraikitra ny mifidy, adidinao ny maniraka. Tsy tonga ho azy eto ny fiangonana, ary tsy toy izao koa mpanomponao raha tsy eo ianao Andriamanitra velona sy miasa, ka dia isaoranay ianao izany. Ny fanefena mpandalovinao memy izahay, mpandalovinao ranobe, fa eo ianao miazona amin'ny tananao ankavanana, mandrakotra anay amin'ny alalan'ny famindram-ponao, izay fahasoavana ho anay izany satria avy aminao maimaim-poana. Misaotra anao ireny lalam-panefena anaovanao anay ireny satria fitiavana anehoanao ny herinao sy ny fitahianao tsy hitalany izany amin'ny mpanomponao. Ary miteny ianao fa izao ny Jehovah tsy misy maharombaka amin'ny tanako. Misaotra anao ihany koa ny fiangonana satria tsy mety mangina ianao fa manambara ny sitraponao aminay mandrakariva. Fa ianao ilay antom-pisinay, ary tsy tany amin'ny fahariana ihany ianao no namolavolanay, fa mitoy mandraka ankehitriny sy amin'ny ho avy. Fa ny mpanomponao Andriamanitra dia tsy maintsy tsara fiafarana na dia mandalo zavatsarotra aza. Isaoranay ianao ny teninao, satria anamboaranao finoana velona sy vanona iorina tsara ao aminao Kristy fananganana ny maty sy fiainana. Ary izay miaraka aminao Andriamanitra dia miombona amin'izany fiainana mandrakizay izany, ka hanananay dieny izao fa tsy hindramina ny fiainana atolotrao. Isaoranay ianao avokoa izay rehetra atobaka eo amin'ny fiainanay, ary ny fiainan'ny fifaliana dia fifaliana tsy miankina amin'ny zavatra fa ao aminao Kristy, ka tsy voarava izany satria fiainana mandrakizay. Ampianarinao mandrakariva izahay mba halala ny lavany sy ny sakany ny avony sy ny alaliny ny fanjakanao Andriamanitra, dia miantso mpanompo mandrakariva ianao. Ary izany no mahatonga anay eto mandray ny lesona avy aminao, fa Andriamanitra mahafantatra izay hevitra hieverana anay ianao, dia ny tonga fiadanana fa tsy loza. Misaotra anao noho izany teninao izany, misaotra noho ny amin'ny mpanomponao ny rahanao. Ary mariky ny fiombonanay dia rahanay manonona ny vavaka nampianarinao Jesosy Kristy mpianatra ao fahizay manao hoe: Rainay eo izay any an-danitra, ho amasinina ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, hatao ane ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay izy hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny elokay tahaka namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay ho amin'ny fakapanahy, fa manafahanay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Andeha ary hitsangana isika